Ampidirinao ty bomo sucette ty, ampidiro anatin'ny vavanao. Nono tsara izy ty. Mazava tsara aminao zany. Yo-yo. Oui. Tu sais parler malgache? Oui. Tu sais dire quoi? Manemantitianjoan. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que je vais te mettre une fessée et ça veut dire je vais te mettre une gifle, une baffe. Ah. Misy olona rehefa tezitra dia dakano ny varavarany dia atsipiny eny am-varavarankely ny telefaonina sy ny télé any. Vakivakiana ny vilia, tapatapahana ny seza sy ny latabatra. Fa ndry rehefa tezitra tsy afaka manao an'izany satria tsy manam-bola. Ny salon anareo ary mbola tsy voalovola any microcred. Ny telefaonina ampiasain-dry feno ny dadanareo radio tsy afaka vakiana. Hehehe. Rehefa ravahana fa dakana mironjina ny trano. Ka aleo akia mitady vola! Ka le hoe marina ve zany fa ndry hono nanao an'izao, ndry hono nanao an'izao. Marina daholo zany, tsy manam-potoana hanamarinana an'izany aho fa za mbola variana mitady vola. J'aime trop ton accent malgache. Comment tu dis stylo? Chitlo. Comment tu dis pomme cannelle? Pokanel. Comment tu dis fromage? Fromage. Jupe. Zipo. Brochette. Brochette. Jus de citron. Jus de citron. Sinon, comment tu dis sèche-cheveux? Branchine. Et dentifrice? Colgate. De ahoana aky? Bonsoir. Za manja kely a. Merci beaucoup. Sady mahay mandihy kely mihitsy. Encore merci. Tsy de araka mibandy akany eto nefa zay manko manana table. Non, merci beaucoup, bonne soirée. Zao fa ndry hoe aza miavonavona a. Non, ko zao fa nitarihanao hatramin'ny fahotana dia sao dia mankany amin'ny afobe eo za. Fa maninona zao raha tsy manta vava be ohatr'izany? Tsy hoe ny vavako no manta fa nitarihanao no masaky ny haratsiana be. Aza atao an'izany kosa aky manja kely a. Sondenda be ianao. 1 plus 1, ça donne combien? 1 plus 1, ça donne 2. 2 plus 2, oh, ça donne combien? 2 plus 2, ça donne 4. 4 plus 4, j'ai dit ça donne combien? 4 plus 4, ça donne 8. 8 divisé par 2 plus 2 donne combien? Ah, il y a un truc qui rentre dans mon œil. Tu peux souffler, s'il te plaît? Ah, on s'est fait un bisou. Bon, maintenant on baise. Iza resaka taminao teo? TikTok reny ataoko ah. He, TikTok, Tok sy Facebook nareo mihitsy no tena mahakamo velona anareo. Alamino io trano io. Sady miboriboritina dia rehefa avy eo amin'izay marary dia hoe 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 sady nanomboka vina koa ianao ity mandoko volo. Afaka mba manao hira kely misy omby ve ianao? Hay hoe inona ny laokanao aombe zay hoe. Tsy mbo tratra ny haravoana, tsy mbo tratra ny haravoana. Omby sy aretin-dralevy e. Ohatry ny ahoana izay hoe? Oh, omby sy aretin-dralevy iny ô. Afaka mba manao hira kely misy omby ve ianao? Ombana, ombana, ombana. Ombina indray, ombina indray. Ombim-pitia aminao harato sitraka aho. Hisenja sy hamakivaky izao fiainana izao. Na malahelo aza tsy afaka ny mila hikobaka elatra ho any aminao iny. Azoko atao angamba aleo mamisavisa ny andro lasa sy ireo izay voatanisa. Akory atao fa lasa ianao. Nihazakazaka nanenjika fa dia zao nanalavitra ianao ary izaho aty. Veloma sisa no azoko atao andry.